Niena tanteraka ao anatin'ny fiatraikan'ny fivoavan'ny toetry ny andro sy ny haitany isika amin'izao fotoana izao. Na ny fambolenana ny fiainana andavanandro ny mponina dia samy mijaly amin'izay tsy fisian'ny rano izay. Ary eo ihany koa ny fahasarotana amin'ny fahazahoana izany na dia misy aza ny rano. Miaina amin'izay tsy fisian'ny rano izay ny eny amin'ny faritra Ambohimangarova iny. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'i Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Hafanana tsy fahita eto Antananarivo no iainana amin'izao. Maina tanteraka ihany koa ny tanimbary. Any ka tsy afaka mamboly ireo mpamboly. Ny tsy fisian'ny rano vokatry ny haitany sy ny fiovaovan'ny toetr'andro no anton'izany. Ny haitany izay vokatry ny etraketraka isika olombelona ihany amin'ny fandotoana sy fanimbanana ny tontolo iainana. Toerana maro ihany koa no efa tsy mahazo rano tahaka ny eny Ambohitrimanjaka sy ny eny Ambohimanga eny izay miaina milava-drano izay efa manomboka sasatra ihany koa ny mponina fakana izany amin'izao. Le izany aloha tena tsapa zany izao hoe tena miova zany ny toetr'andro ary misy fiatraikany be amin'ny resaka tontolo iainana le izy. Ary miaina ny loharano a dia miritra mihitsy zany betsaka ny toerana efa feno rano taloha nefa lasa tsisy tsony zany. Izany rehetrarehetra zany nefa dia miteny mazavabe hoe tokony eritreritra amin'izay zany ny olona hoe ti dovy tanety ty any e ti fandropahana ala amin'ny tsy tokony ho izy ty inge. Io nge tena manimba n'izao zavatra rehetrarehetra izao e satria nevitra fa hoe ny doro tanety zany dia rehefa dorona ny tanety a dia tratry ny orona dia mitsimoka le bozaka indray dia iny no atao sakafonomby. Za zany tena manentana antsika mihitsy hoe okzay le izy satria zao fiatraikany a mitraikany amin'ny fambolena le izy zao isataona ohatra zao a efa manetsa fa zao na tambara ary mbola tsisy voasa satria mafy be satria tsy ampy le rotsakorana teo dia voafitaka daholo zany zao. Dia izao tsika olombelona ihany zany no mibaby a ny vokatry ny zavatra ataontsika zany tena mampiasa lavadrano dia matsaka ny atsaha lavitra be ihany moa zany. Zany zao ny ena mponina ty hoe mandeha lavitra be mihitsy vao mahita rano a dia izay mampiasa lavadrano zany zao. Ny akamaroan'ny olona zany mampiasa lavadrano daholo dia zay tsy manana indray makany amin'izay manana ary iny aloha mbola hoe zavatra mahafinaritra te ambanivohitra zany hoe mbola hita foana zany le fifamezan-tanana sy fifanampiana amin'ny samy maha olona zany satria rano zany aina tsisy efampijery fotsiny hoe tsisy rano ny atao varatra dia tazana fotsiny eo atsimo. Mila samanova toetsaina sy fahatongavan-tsaina isika ka hiaro sy anaja ny tontolo iainana. Tena mila fahatongavan-tsaina amin'izay zany hoe ti le tena le fitandremana ny resaka tontolo iainana ty mihitsy zany tena mila tena atao voalohan-daharana mihitsy satria mitraika hatrany amin'ny volana zany le izao. Izao zany voaheno hoe mitraika any amin'ny taolana dia ratsy zany ve dia ratsy zao ve dia izay ve voatonga saina fa tena marina zany tena mila ezaka tsirairay mihitsy ty zany tsisy idirana hoe zao tsony fa hoe tsirairay mihitsy mila tonga saina zany fa tena io izy io fa mitrangy izy io. Rano zany aloha dia ilaina andavanandro eto moa zany dia misy le fikambanany hoe ADMR zany zay mitantana ny rano eto Ambohimanga fa tsy afa manoatra akory zareo satria miena ny rano tena tsisy nilina azo atao mihitsy dia miara-miaritra n'izany daholo zany ny mponina rehetrarehetra hoe io fa miena ny rano dia rano tonga ao anaty simy be zany kely dia kely dia nefa ny filana be dia be dia taraiky daholo. Miantona tanteraka ny orana eto amintsika ary mitombo isan'andro ny hamainany tany sy ny hafanana be aterany ary mihamaloto hatrany ihany koa ny rivotra iainana izay mitarika karazana aretina maro. Tsy afaka mamboly ihany koa ireo tantsaha. Loza mitatao amin'ny fahasalamana sy ny fiatrehana ny fiainana andavanandro ary ny ho avy iray manontolo mihitsy ny fahasimban'ny tontolo iainana ka mila ny fandraisana andraikitra ny tsirairay.